Nirabatsika retra retra amin'izao andro alahady. Fialan-tsasatra izao an dia gaga angamba nareo hoe maninona no manao direct amin'ny andro alahady? Tsy dia tena fanaoko loatra izany satria rehefa alahady izany tsy dia tena resaka politika fa mba manao trêve hebdomadaire kely. Fa izao kosa tena tsy afaka ny angina intsony an manoloana ny zavatra misy satria tena atao hoe efa mihoatra mety ny fanaovana tsy mizana tsindrin'ila ny fitsarana ny Bianco ny Samifina izay hitantsika ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao. Gaga be ny tenanay omaly an nahita ny rahantsika nahita teo amin'ny tambazotra serasera fa natsona na azo fiantsoana hiatrika enquête eny amin'ny Bianco an ny président ny sénat teo aloha ary président par intérim chef d'état par intérim tamin'ny 2018 Andriamatoa Rivo Rakotovao. Ny zavatra mahagaga anay izany an dia izao tamin'ny lazaina izany fa fiantsoana eto Ambamasoka eto ilay izy an fiantsoana mikasika inona moa ty izy fiantsoana mikasika fanadihadiana ho atao aminy eny anivon'ny Bianco momba fanodikodinam-bola izay apparemment hoe nitranga tamin'ny 2019 izany hoe efa tao anatin'izao fitondrany Andry Rajoelina izao. Raha izahay manokana dia tena hoe miady amin'izany fanodikodinam-bola sy toute forme de corruption atao ao anatin'ny fitondram-panjakana ary tena mitaky ny fanaovana fanadihadiana amin'ny olona rehetrarehetra izay manao an'izany. Fa ny zavatra mahagaga anay dia izao, inona no antony mahatonga ny Bianco Samifina fitsarana manao deux poids deux mesures amin'izao andro 2022 izao an dia mahita hoe nisy fanodikodinam-bola tao amin'ny sena? Na ianao an'izany ve tsika? Maninona izany zatra any tsisy resaka mihitsy nandritra ny tamin'ny 2019-2020 izao vao mody hoe nisy an'izany an satria dia ho atao fanadihadiana? Nefa ny zavatra hitantsika teo nandritra n'izay fitondrana nanomboka 2000 janvier 2019 ny tombohan'ity fitondrana Andry Rajoelina ity ka hatramin'izao juin 2022 izao an, raha ataoko hoe hofitiniko dia misy au moins telo ambin'ny folo an ny dossier sy ny olona isan-karazany an tokony efa nanaovana fanenjehana fanadihadiana sy zavatra marobe nefa dia tsisy suite-ny. Ohatra ao tany saiko eto an voalohany ary tena hoe mahatonga ny fahoritsika malagasy amin'izao tsika miteny izao dia ny fanaovana amboletra ny fifidianana tamin'ny 2018 efa notenenina efa naverina efa noporofoina fa tsy ara-dalàna ny fifidianana tamin'ny 2018 fa natao azo raisina fa tsy mitombona na dia efa nitondra ny porofo rehetra izahay na dia nitondra ny fitoriana rehetra izahay tsy nisy sanadihadiana nitranga tao aorianan'izay na dia efa niteny ara ny prezidan'ny ny vice-prezidan'ny seni hoe misy doublon zao tao anaty lisy mpifidianana anisany nampatonga nafanana na osoka an'izany fifidianana izany tamin'ny 2018 tsy nisy sanadihadiana nefa dia ekina ny fiainam-pirenena rehetra izany fifidianana izany. Faharoa nisy ny afera nampiasana ny lisy fifidianana, iny izany voalohany. Ny faharoa ny fandaniana ny volam-panjakana izay nizaraina tamin'ireo governora, nisy vola
tsy fantatra ahoana ny fomba nampiasana anazy, nizarazaraina fotsiny tamin'ireo governora ilay izy, tsy fantatra hoe ahoana ny fomba nampiasana an'izany. Tsy ao anaty tetibolam-panjakana, tsy fantatra hoe ahoana ny fomba nandanana anazy. Fahatelo, ny tsy fanajanany sy ny fampiarana ny fanaraha-maso ny volana ampiasain'ireo kandidat tamin'ny fifidianana. Hitantsika tsara fa nampiasa vola hatrany amin'ny 180 million de dollars ny kandidat anankiray dia Andry Rajoelina. Izany dia misy fanaraha-maso atao tokony ataon'ny fitsarana Bianco Samifina. Nilaza fotsiny Samifina hoe dia tena tsy mazava ny vola nampiasana tamin'ny fifidianana, dia nijanona hatreo ilay fanambarana. Aiza tompoko ny enquête? Aiza ny enquête n'izany? Miandry izay. Niandry izay sa andrasana hoe rehefa tonga eo amin'ny fitondrana koa izay dia lazaina fa manao valifaty politika, kanefa n'izao ny zavatra mitranga. Fahatelo, fahaefatra, niny fahadimy, fanodikodinam-bola tamin'ny resaka bonbon sucette. Tadidiko tsara, tadidintsika tsara mihitsiny ny tenin'ny DG Bianco tamin'izany hoe ao anatin'ny hamehana ara-pahasalamana tsika izao dia manao apaisement isika. Mba ao anatin'izay apaisement izay dia tsy atao nyfanadihadiana sa hoe ahoana? Dia misy ny culte de l'impunité. Fa aiza io zavatra io hitapoko hitam-pirenena na ataontsika hoe natonga ny fialany ny ministra tamin'izany? Ary tsy io ministra io rery anie no tokony ho mise en cause tamin'iny e. Mazava ho azy fa tsy ministra rery no afaka mamoaka vola 9 milliards hividianana bonbon sucette izany. Ministry ny finance ao, ministry ny interieur ao, Andry Rajoelina ao, ny olona rehetrarehetra izay tompony andraikitra ao. Aiza ny fanadihadiana tompoko? Aiza ny fanadihadiana? Avy eo rara SMMC Rinarakotomanga, afiriana moa izany namoanay ny dossier teto amin'ny antsipiriana io rara SMMC io dia misy zavatra miaraka amin'io, dia ny fanomezana tsenam-barim-panjakana ho an'ity petit ami Andrinarakotomanga ity. Tsy mandalo ina moa izany, tsy manaraka ny fenitra ara-dalàna amin'ny fanomezana tsenam-barim-panjakana. Na dia io SMMC io fotsiny ary mandrakitiana androany, tsisy fanadihadiana, tsisy enquête, tsisy nininina. Moa dia asorona teo amin'ny direcom fotsiny ilay ramatoa, dia natao conseil d'ambassade avec ino moa tsy ny anarany, avec passeport diplomatique, dikan'izay immunité diplomatique, dia mieritreritra hoe ahanty amin'izay izy tsy voentsika. Avy eo vitiny avy eo amin'ny SMMC izy dia manondra anao anatin'ny Airmat sy Madagascar Airlines, manao an'izao karazana abus rehetrarehetra izao. Tsisy enquête izany, na dia efa tenenay hoe misy zavatra goavana ny ataon'io madamy io anatin'ny Airmat zao mikasika an'izany ary misy profo ilay izy mila fanadihadiana ilay izy tsy ataonareo. Fa ina ihany izany ny ataon'ny paky, ataon'ny Bianco et surtout ty Bianco ity. Rehefa olona inona no azatsoana, rehefa olona inona tsy azatsoana? Avy eo rara croma, potika anaiza ny croma malagasy izany? Potika ny croma malagasy nanaovana anazy? Hatramin'izao ny mpiasan'ny croma mbola migrevy, mitaky ny karamany, mitaky ny mangarahara ao anatiny. Ny SGAP, secrétaire général adjoint à la présidence anie no PCA-n'ny Kraoma e. Inona ny tsandraisana andraikitra amin'izany? Sa tsy hitany monsieur le SGAP izany zavatra any? Tsy hitany anga izany zavatra any hoe mizatra tsy nety tato amin'ity fitantanana ny Kraoma ity? Sa izy koa ao anatiny? Maninona ny tsy misy sanadihadiana izany monsieur le SGAP? Sa ianao koa tena piraitsy kombakomba amin'ilay izy ao? En tant que PCA ao ianao, inona izany ny anjara andraikitra anao anadiovana an'io trosaben'ny Kraoma io? Sa dia manampy an'ireo olona mpitrandraka volamena izay namarotana ny karrièran'ny betsika izay an'ny Kraoma mpatsahivintsika? Ary hatramin'izao dia tsy fantatra
inona ny antony mampisy lavaka be ao amin'ny krahoma, ahoana fandehany fanodikodina mbola tao, ahoana fandehany karamana piasa tsy voalo io, ahoana ny famarotana ny fananany krahoma rehetra rehetra, tsisy fanadiadiana zany. Mbola mitanisa ihany aho fahavalo ny fanaovana fampiasana fitaovam-piadiana ataona vadina ministra mandeha manenjika mpanakanto toeran'ny tanàna satria nangalatra ny vadiny ohatray, satria zareo ny pouvoir dia afaka manao an'izany, tsy misy fandraisana ndraiky, tsisy enquête, tsisy nininina, nefa dia nalaza tena hoe zany natao hoe affaire qui a défié la chronique. Tsisy, mba misy manandrama moa nareo, manambana basy olona ohatra an'izany, tonga dia voasambotra teny an-tsefa na ny fianakavianareo iray manontolo ary angamba tsisy mahazo nitazina na antsy couteau de table ary, satria ny ray aminareo nitazina basy ary nareo anatin'ny fanoerana na couteau de table tsy azonareo ampiasaina intsony ao an-dranonareo. Dia nefa dia tsisy anadiadiana, miriarieny izy mivady, tsy maninona, mbola afaka mitondra basy, mbola mahazo autorisation etc. Modiny tsoahana fotsiny basy ray roa tany aminy fa ny ambony tsisy suitiny, tsisy enquête. Zany menace avec une arme à feu zany tompoko an, dia tentative de meurtre, ary ny tentative de meurtre dia crime. Nahoana ny tsisy enquête, tsisy fanenjehana? Avy eo eno fasivy ty an, satria nataoko lista mihitsy izy ary telo ambin'ny folo no nyraisina, raha ataoko hoe mety hoe valopolo nisa fa telo ambin'ny folo aloha zany nyraisintsika. Ny raharaha momba ny fitantanana ny volan'ny COVID, 1,800,000,000 $ ny totalin'ny vola azo tamin'ny COVID, kanefa nanao rapport ny cour de compte anaky telo ny rapport ny detailleny ny cour de compte an'izany fampiasana ny volan'ny COVID zany. Tsy misy amin'ireo rapport anaky telo ireo tsy milaza fa tsy mazava ary voahodikodina misy attribution na marché illégal, misy prise d'avantage injustifié, misy fanaovana favoritisme, misy fabrication de fausse facture, faux fournisseur etc. nataon'ny ministre ny intérieur, nataon'ny ministère raha tsy iso anaky telo sa efatra izay an tompony andraikitra tamin'ireny COVID ireny. Hitantsika ny fomba nampiasany Andry Rajoelina, détournement une partie ny volan'ny COVID ny injectena tao anatin'ny CVO sy CVO plus. Hitantsika ny fomba nampiasana ny Angara teny avoloha nanaovana CVO tambavy le tizanina. Fangamo io angarany avoloha io zany lasa any Bionex sa lasa ny Vijara no lasa nampiasaina amin'izany. Tsy misy fanadiadiana izany zaitra rehetra zany, na dia ohatra hoe Andry Rajoelina zany tsy sahanareo satria izy mbola pouvoir, au moins ireo olona rehetrarehetra ireo tokony nanaovana fanadiadiana. Maninona ny haute cour de justice tsy saisie mihitsy mandrakitiana androany fa vongany dita mitsangana eo fotsiny? Natao inona io haute cour de justice io? Atao anaovana règlement de compte rehefa tsy eo amin'ny fitondrana intsony? Na matoa io na tsangana mandritry ny fitondrana, fa tsy rehefa tapitra ny fitondrana dia misy mandana haute cour de justice hitsaranareo, fa matoa io mitsangana dia natao hiasa 365 jours sur 365 hatramin'ny hitsanganana io, hatramin'izao tsika miteny izao tsy miasa io. Na dia hitantsika rany hoe io fa nisy ministra nanodikodim-bola tamin'ny COVID, na dia hitantsika fa misy ministra tokony ho atao fanadiadiana tamin'ny bombo sucette tamin'ny COVID, na dia hitantsika misy ministra tratra manao corruption affaire imbikerilaza tsy saisie ny haute cour de justice, fa nahoana re tompoko? Ny raharaha fanondranana volamena tamin'ny herinandro lasa teo a namoaka ny sary ny Andriamatoa Andry Rajoelina
si mamra vatomanga miaraka amin'ny ramatoa atao hoe tesa vatany jay amin'ny lola je sais plus le émirative sarisaritra aminahy manona ny anarany anarana rabo Sri Lankais izy dia manambady gasy mipetraka ao Dubai izy ireo no tompon'ny volamena 73 kilos tratra tany Afrique du Sud amin'izao tsika miteny izao izy mialokaloka ao Dubai dia tsy tahotra tsy menatra olona mandata olona objet de d'avis de recherche mandata are aty Madagasikara dia mamantana any Andriamatoa Augustin Andriamananoro inona ozy izy nareo no nandehanany tany inona non seulement naman'ireo olo'ireo fa izy mihitsy no miasa miaro an'ireo olo'ireo ary Augustin Andriamananoro dia tao anatin'ny délégation any Andry Rajoelina nandeha tany Dubai inona izany ny antony nandehanany Augustin Andriamananoro sy Andry Rajoelina tany raha tsy hitondra volamena ary ireo olo ireo anisan'ny piekolen'ny volamenany anananay daholo mipirofo amin'izany fa miandry anareo ao amin'ny paka sy ao amin'ny bionko izahay a anao ny fanadiadiana afaka homenay ianareo toute les preuves na hatramin'ny pirofo hatramin'ny pirofo nampidirana an'ilay volamena ao Dubai à quel nom à quel titre or d'origine de Madagascar tsy avy any Mali tsy avy any Afrique du Sud tsy avaiza avy any Madagascar misoratra noir sur blanc mandritry ny confinement mihidi ny frontière tsy mitsahatra ireo mpivady ireo mamoaka volamena miditra ao Dubai nefa dia tsy tahotra tsy menatra Andriamatoa Augustin Andriamananoro makao hatranyireo olona recherche tena manao recherche ve mipaka ary tena manao recherche ve mi bionko fantatritsika tsara fa ny Dubai ao tompoko dia manatanteraka commission rogatoire ary manatanteraka mandat d'arrêt international la preuve voasambotra tao Dubai a ireo frère Gupta avy ao Maurice izay tsy avy ao Maurice avy ao Afrique du Sud izay niarany ray petsapetsa tamin'ny Jacob Zuma nanodikodina ny volam-panjakana sy nanao marché abusifa tamin'ny marché publique nenjena tany Afrique du Sud ireo frère Gupta ireo a dia nialokaloka tao Dubai a dia nahazo mandat d'arrêt international ny exécutena tao Dubai voasambotra izy maninona ny mpitondra firenena malagasy mahita an'ireo olona izay fahavalo ny firenena malagasy mamantana ao an-tranony miaro azy tsy ho voasambotra miaro azy mibloquea ny mandat d'arrêt izay alefa ny paka avy any Madagasikara ho alefa any Dubai efa nandefa mandat d'arrêt international ve ny fitsarana isambotra an'ireo epo tesa sy jay ireo nandefa ve satria hitany Augustin Andriamananoro tompoko ny adresin'ireo olo eo ary afaka homeko ny adresy raha ilainareo izany za koa mahitan'ilay adresy satria manko mifantatrareo fa zany olona objet na avis de recherche zany normalement tokony hoe miafina tokony hoe tsy hita tokony hoe tsy fantatra hoe aiza fa rehefa fantatra le izy a indrindra raha affaire national ohatran'io 73 kilo io dia ampisamborona any misy azy ohatra ny saika ampisamboranyzareo anahy tatia frantsa mikasika ny affaire atteinte à la sûreté de l'état hony a izay nataoko tamin'ny 2019 maninona ny nasaika nampisamborona nefa nyresaka atteinte à la sûreté de l'état satria izany taky ny mangarahara ny taky ny tsy fanekena ny fifidianana fenosika fa ity olona izay nangalatra namoaka volamena 73 kilo atsokosoko tao Madagasikara tsy mitsahatra mamoaka volamena antsokosoko tao Madagasikara mandritry ny 2021 ray manontolo tsy samborona fa i Andry Rajoelina sy Augustin Andriamananoro no mitondra mandeha any an-tranon'ireo olo ireo any Dubai
Manina ran tundra mandatari international ko andra tswela nantena na panambura nandre ulre tan. Fasa tim rats kumba kumba mre ulre. Ita tsika tsara fa tam ftona nandalufa ni andra tswela tane Dubai an. Mandeni reunion ani Union Europee, Union Africaine tao amin'ny CDAO. Tsisy ndrara iny andrara tsoela an'izany. Tsindrara iny. Tsindrara iny satria lozany nandeha ny fampirara amarotra an'i Madagasikara amin'ity le izany anarany Al-Jaber. Ankoatran'ny Al-Jaber mbola misy société moditsitonona dia ty le hoe One World Capital Impact Capital izay mbola ho fantatrantsika hoe izany tena ao anatiny. Fa en tout cas ny zavatra misy ary zavatra tsy azo ekena dia hoe ahoana ny fomba hiatranony mpitondra fanjakana akaiky ny filoha ohatra ny Augustin Andriamananoro anetranona olona objet de mandat d'arrêt avis de recherche kanefa tsy taterana le avis de recherche. Dikan'izay ny présidence mihitsy no miaro andreo olo-reo tsy samborina ary mety miara-miray petsapetsa aminy amin'ny famoana volamena. Fantatrareo moa fa amin'izao tsika miteny izao manao négociation mafy ireo olo-reo mba ho atao consul malagasy ao a Dubai amin'izay mahazo passeport diplomatika sy valise diplomatika ahafahany mamoaka tsisy arakaraka ny volamena antsika malagasy. Raha ireo olo-reo no lasa consul dia miteny aminareo a fa tsisy sava-tsony ny entany dia mivoaka miditra ohatra ny mivoaka anaty tranona koa izy mamoaka ny volamena antsika. Le volamena mivoaka ne tsy maninona fa ny lalàna milaza fa rehefa mamoaka volamena ianao a dia mila aloha ianao manana permis. Rehefa manana permis ianao a dia mideklare hoe izao no nangonoko a ary izao no avoakako a dia misy hetra alohanao amin'izay a dia manao engagement de rapatriement de devise ianao. Dia rehefa lafinao ilay volamena naondro anao any Dubai a dia averinao aty ny devise azonao a ary miditra ao anatiny statistika hoe izao ilay izy fa tsy avoaka tsokosoko ohatran'io fa matoala izy avoaka tsokosoko ohatran'io a dikan'izay a trafika ny anarany ka ny trafika tompoko any dia eloka eo anatrea ny lalàna so dia sy laza indray mahory havamanana indray nareo fa mahita anazy manondrana volamena. Ny fanondranana volamena tsokosoko dia voararan'ny lalàna ary tsy izany nametraka hoe tsy azo atao manondrana volamena fa andriamatoa Andry Rajoelina sy ny fitondrany no nametraka hoe tsy azo atao ny manondrana volamena ny tsokosoko no idina mihitsy a ny fanondranana volamena nanomboka tamin'ny 2020 no makaty ary mbola tsy misokatra izany. Rehefa te hanondrana volamena izany a izy mianakavy a dia mila misoratra ao anatin'ny opérateur orifère pas exportateur d'or manao rapatriement de devise fa tsy apetraka any Dubai ny vola dia any dia any dia any. Mila fantatra hoe ohatrinona hatraiza ahoana fa tsy manao kolikoly isan-karazany amoanan'io dia izao any te atao consul any Dubai mba hahafahana ihany manohy an'ity fanondranana volamena tsy akijanona. Za zany dia miantso ny paka sy ny Bianco hitanareo io Augustin Andriamananoro mahita misy andreo olona recherche ireo inona ny tsy anaovanareo fanadiadiana anazy izy sy ny vady aman-janany mahita ny travatranon'ireo olo-reo ampisambory izy dia milaza aminareo aiza misy an'io olona recherche io a dia izy indray av eo manoro anareo afaka ampisamborina any koa ilay olona sy anaovana fanadiadiana inona ny fifandraisa tendron'ireo olo-reo. Fa nahoana izany tsisy enquête fa maninona ny ty filohan'ny sena teo aloty ihany no asiana enquête amin'ny mikasika inona tsara hoe mikasika fanodikodinam-bola nanomboka tamin'ny 2019 sao dia mba zavatra hafa ny antony. Ny olona izay hitantsika no tenenina ankoatra ny 73 kilo ny tenena fa nahodikodina dia Jeanne Knaps sy ny olona izay niaraka ny tsikombakomba taminy ary olona napetraky mamy Ravatomanga ny volan'ny Knaps
amin'izao tsika amin'ny teny izao tsy tahotra tsy menatra ministra mamoaka ny degene knapsa io tao amin'ny fonja amin'ny alalan'ny mopy mise à disposition dia tsisy sanadiadiana ataon'ny bianco an'ilay ministra nefa évasion zany zavatra any illégal zany zavatra ataony zany corruption zany abus de pouvoir zany atao zany dia maninona ny tsisy fanadiadiana sa hoe tsy sahanareo mihitsy mikitika an'ireo olona ho pouvoir areo an satria ireo no ireo no nametraka anareo dia tsy sahanareo tsy sahanareo maninona ny tsy atao fanadiadiana ministra mamoaka gadra maninona tsy atao fanadiadiana ireo olona tononinay mamoaka gadra maninona tsisy fanadiadiana mandrakizao mikasika an'ilay volan'ny knapsa fa ilay aferana ambatobe iny ihany ny anaovanareo fanadiadiana fa ny fanomezana vola any vady mamiravatomanga ao anatin'ilay association AFF tsisy fanadiadiana veranjaviny ihany vola natoratoraka tamin'ireo le association tsy haintsonina fictive na tena izy tsisy fanadiadiana ny vola attribution na marché any amin'ny autodiffusion tsakijana tsisy fanadiadiana ny zavatra marobe ny denonce ny tsisy fanadiadiana ahoana ny fandehan'ny vola namena mera na Antananarivo na nandre tsy toaina vola vao amin'ny knapsa nanazava izy ireny hoe zao tsisy mitombona ilay fanazavana tsisy fanadiadiana fahitiny ACM tsisy vola ntsony amin'ny ACM miteny izahay mandraisanareo andraikitra ataoviny audita ataovy fana tsisy fanadiadiana zany angeryreto zavatra zao de zao hoe fa miandrininareo miandry ny fitondrana io fa de lazaina hoe victimana vendetta politika victimana valifaty politika zao ataovy re tompoko ny asanareo en bianco ady amin'ny kolokolo ny nametrahana bianco fa tsy ho atao fitaovana famoretana avy amin'ny exécutifa amoretana ny mpanohitra satria manko raha amin'izany raha manao selectifa ohatrany io nareo any dia hita be vakina fotsiny fa miasa ho an'ny fitondrana tsy afaka manala anareo e nareo ne misy manda e ary manda anareo ne tsy hoe afaka renouvelena e rehefa tapitra manda anareo dia tapitra fa tsy hoe raha hiso lelaka amin'ny fitondrana anareo dia afaka renouvelena manda anareo mandehandray ny appela a manifestation d'intérêt dia olona hafa indrainy eo donc ataovy ny asanareo fa zay no anakaramana sy amezandreo bailleur de fonds vola anareo izay no nametrahana anareo fa tsy hoe anao allégence tamin'izay mpitondro eo farany tia et pas de moindre ny fanafarany raharaha fa fividianana sy fanafarana fitaovam-piadiana na mpidirina tsokosoko teto Madagasikara ary hitatsika vao aingana teo a hoe misy fitaovam-piadiana na primina teny Imeritsiatosika ka dia ho afindra toerana reo fitaovam-piadiana ireo ireo ve zany ilay fitaovam-piadiana nafarana antsokosoko dia modinomena ny tafika sy ny polisy sy ny gendary sy ny tsaikintsony nahoana re nahoana tsisy fanadiadiana zany zavatra any ny fampidirana fitaovam-piadiana angeryreto eloka be mihitsiny a eloka be vava eo anatrehan'ny lalàna raha olo tsotra mampiditra fitaovam-piadiana amina firenena ray izany a haute trahison ny anaran'izany contrebande d'arme ny anaran'izany ary danger ley izy danger populaire mihitsy danger ho an'ny firenena ray manontolo mihitsy nefa iza napitra an'izany fitaovam-piadiana izany fantatritsika rehetrarehetra hoe Andry Rajoelina sy Mamiravatomanga napiditra andreo fitaovam-piadiana ireo ary amin'ny anarany orinasa Mamiravatomanga napidirana andreo nahoana re ianareo tsy manao fanadiadiana
Satria ve andriamatoa rivotra kotovao nampanao fanadihadiana teo anivon'ny sena mikasika ny fitaovam-piadiana io? Dia tianareo borikena ary sao dia misy fandraisany amin'ilay fotoanan-dom-pirenena izay anovo tanteraka ny daonina politika amin'ny fifidianana amin'izao tsika amin'ny teny izao. Io fikaonan-dom-pirenena io izay erahany RMDM fohibe any an-toerana toanany RMDM diaspora ty ivelany tanteraka izany fikaonan-dom-pirenena izany mba hahitana vahaolana politika amin'izao lavaka mangitsokitsoka politika izao a mahazo an'i Madagasikara. Dia andriamatoa rivotra kotovao ny anisan'ny mpitarika an'io ao, ka hitanareo fa tady aomby ve ilay izy a, dia hoe tapony lohany a dia pirina daholo ireo. Ary anao fisampisamborana ohatra an'io nareo, vita ny fanadihadiana dia ho samborina izy. Dia rehefa vita izay dia ho atao koa ny filohan'ny RMDM any Madagasikara andriamatoa maharaka ravalomanana. Aivenareo fa tsy tanainga ireny fanakatsakanana anazy tsy mahazo manao redynamisation ireny, fa rehefa ianareo manao pré-campagne alohan'ny fotoana amin'ny volam-panjakana, amin'ny fitaovam-panjakana, amin'ny olom-panjakana, tsisy miteny, tsisy bedy, tsisy mandrara, mahazo autorisation, même pas tsy mahazo autorisation fa tonga dia efa hoe anareo ny tanàna dia nareo mahazo manao izay tianareo. Vao omaly izao a tany taiza tany Vakinakaratra nananao manifestation ngedabe a ry orange reraka be mihitsy ny maso nahita n'le orange PTP hoe propagande ve ty sa akory? Fa rehefa nareo ve zany manao an'ilay izy dia azo atao? Fa rehefa ohatra ka hoe ny tim manao redynamisation ny RMDM mba hanao manifestation na mba handeha hamory olona, tsy tompoko, tsy mahazo. Didijadona izany ny atao Madagasikara, dia izay rehetra tsy manaraka an'izay didijadona izay ka mety manelingelina anareo dia tonga dia ampisambory, tonga dia andefasy bionko, tonga dia ampitahory. Fampiroroana izany izao ny atao ao, fampiroroana, intimidation, dissuasion par la force et par la justice. Dia ianareo ratsa mangaika ny fitsarana ao anatin'izany ny bionko samy finina. Dia manaiky foana ve nareo izany atao fitaovana ohatrany io? Izay ny raha miteny izay hoe ireo mpitondra manao ny ataony avec des preuves, profo azonareo exploitena ary azonareo esana avy hatrany, tsy misy atakandro ahafahanareo misezirany haute cour de justice avy hatrany. Nahoana ianareo tsy manao? Hatramin'izao ve tsika naheno hoe natao fanadihadiana imbikery laza tamin'ny corruption izay natratrara anazy na tonga azy ny demissionna? Tsy tompoko, tsisy miriari eny izy ohatra ny efa mivezivezy makaty an-dafy voaka miditra ohatra ny ireny olona tsy nanao ninina ndray ity nefa n'io olona miriari tsara tsisy resaka an'izany hoe fanodikodinana sy tsy haiko inona izany a, dia izao dia lazaina fa hoe nanodikodim-bola hono tamin'ny 2019. Inona tsara hoe mba lazao anay inona marina, nanao inona, nanao inona ireo ireo? Ary fantatro fa tsisy rerina ao anatiny io a, fa misy senatera maromaro tiana vizena ao anatiny. Mbola ho hitantsika eo moa hoe iza daholo ireo olona, fa izay koa manana ny source anay a, mahafantatra hoe iza daholo ireo. Fa hatreto aloha izany a dia izy ny nazo ny convocation, fa izahay aty amin'ny RMDM diaspora izay tariako, izaha aty amin'ny ADM aty an-dafy izay tarinay, izahay rehetra mpanohitra tsy manaiky a ny fanaovana ny zana tsindrinila ny bionko ny fitsarana, ary tsy manaiky ny fanaovana antsonjay ohatra izao, tsy manaiky izahay a ny fanaovana deux poids deux mesures, ataovy fanadihadiana tamin'ireo point telo ambifolo izay ny tononinay teo ireo entre autres, satria raha ny tononina daholo a izy mety mahatratra valopolo, fa reo aloha atao reo telo ambifolo ireo. Fa tianareo manko ilay chiffre 13 dia mba hajainay nareo. Reto tompoko misy dossier telo ambifolo mba ataonay. Io izao mandeha io resaka kidnapinina sy fanaovana ino moa ty drogena ny vehivavy ny ankizy vavy ao Madagasikara reo. Ny oerahoera tsy maintsy mandeha no mandeha. Lasa hono ministry ny filaminam-bahoaka
mandeha sur place a manao oeraoera miaraka amireto olona hoe soi-disant victime. Iny koa i ramatoa mialy ratsoelona mandeha manatitra mody manao kalin kely amin'le olona. Fa ny ao ambadika l'ireo vehivavy tena droke violé torturé miditra hôpitaly ao amin'ny omi forcena tsy mahazo mitantara tsy mahazo vangina tsy mahazo miteny inona marina ny nahazo azy inona ny anton'izany mba teneno anay re azafady sa ianareo ihany mahazo manao oeraoera sy mahazo miteny rehefa tsy de tena mbola le tena gravy be zany le ka de oeraoerainareo fa le ho an'le ka gravy setadira reo le olo le ankizy zay miarany viol mety ny efa nisy nanasorana ny organa na misy tsy haiko zay natao anazy a ferana ambenana tsy mahazo ny tantarana amin'ny havany ary misy victime zany a anaovana oeraoera de misy victime ambenana mihitsy ny tsy azo itantara ny zavatra nahazo azy ary ny polisy sy ny fanjakana no mametra azy ireo hoe tsy mahazo mitantara tsy mahazo miresaka soi-disant pour les besoins de l'enquête. Fa maninona inona ny anton'izany mampieritreritra ihany hoe so de ianareo ao amin'ny fitondranao ihany manao an'io inona ny antony misy resaka sorcellerie ve sa misy resaka trafic d'organe sa misy resaka terrorisme sa misy resaka organisation je sais pas organisation terroriste na je sais pas quoi fa ny zavatra misy de tsy normal ny attitude any fanjakana hoe misy olona afaka avoaka amin'ny tele sy ny anao manjery hoe zao ny nahazo anay ary misy olona ferana mafy mihitsy ary ambenana mafy surveillena tsy avela hitantara ny zavatra nahazo azy sy ny na ny zavatra mahazo azy inona ny ao anatin'izany ary mbola piko resaka drogues cocaïne no atao amin'ireo ankizy vavy ireo aiza zany enquête mikasika ny cocaïne 600 kilos zay tratra tamin'ny heritaona de hitantsika ho maly koa fa hoe hodorana hony tena kokaina ve hodorana io sao tsy sanatria lafarina na vovondronono fa nandritran'izay fotoan'izay natao inona io ary aiza ireo olona voaroroy tamin'ny resaka kokaina io fa tsy eto inareo andeha ampiasa ny ratsa mangaika ny fitsarana sy ny bionko sy ny samifinina andeha nilihana ny adversaire andravatomanga amin'ny sehatry ny fandrarana ny tômôbila sy ny mpanohitra rehetra izay manao fikonandom-pirenena na manao redynamisation na mandeha mitety vahoaka mba manao fampafantarana ny zava-misy eran'ny Madagasikara vita inona ny andriamatoa rivorakotovao ny fampiantsonana azy zay aloha tenitena ajanony tsy misy atakandro ny fanaovana antsonjay anay mpanohitra fa raha izahay ny tezitra eo zay moa zao efa tezitra tsy zakanareo ny fipoahana io fa teneniko zay tsy zakanareo io tsy zakanareo io a iza koa manaraka ankoatran'izy ankoatrany président rivorakotovao ho condanenareo 5 taona hatramin'ny maizina ohatra ny Béar Marcelin sa 10 taona rehefa vita zay de andeha ampisambotra ny andriamatoa marika Ravalomanana sa andeha ampisambotra ny anitra ndraiky io sa i Fidèle Razarapiera sa iza koa ho tsopotsoponinareo tsirairay ohatra an'io zany zay de nareo mieritreritra hoe zahay anaiky misy fetrany a misy fetrany misy fetrany ny zavatra rehetrarehetra ary tandremo fa raha mipoaka eo io fatezeram-bahoaka io a de ianareo bionko ianareo no tompona andraikitra tratran'ny olona eo nefa nareo a misy olelaka amin'ilay fitondrana fotsiny nanaovanareo an'ilay izy ka zay mbola fotoana zao iverenanareo a amin'ny asa zay andrasana anareo zay ara ny resantsika androany a fa manome fotoana antsika
amin'ny herinandro indray an iresaka momba ny rinarakotomanga sy ny émission izay nataony nanadiovan-tena omaly ary averikany izahay eto anivon'ny fanoerana ty andafy ao anatin'ny RMDM diaspora dia tsy manaiky an'izao fisamborana sy ataontsika hoe fisamborana moa izany tentative de fisamborana any président Rive Rakotovoazao tsy manaiky ny fanakatsakanana ihany koa ny filohan'ny RMDM manetoerana tsy iresaka amin'ny vahoaka satria ilaina izany ary raha manao pré-campagne nareo an dia aleoko izy mba hanao ny redynamisationny sy ny fanaparitana ny RMDM anetoerana aleo ny fikonandom-pirenena hiparitaka eran'ny Madagasikara fa rehefa tsy hanao an'izay nareo an dia tatazo ny vokany izay ary fa mandra-peona dia mirary soa antsika rehetrarehetra ary dia misaotra antsika rehetra manaraka an'izao fandaharana kely izao amin'ny mpiandro alahady ity mandra-peona ary